Tenin'Andriamanitra fohy no omeko anao, dia izay voasoratra ao amin'ny Epistily fahatelo nosoratan'i Jaona, izay ao amin'ny andininy faha 11. Mivaky toy izao ny Tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ry malala, aza ny ratsy no alain-tahaka fa ny tsara. Izay manao ny tsara no avy amin'Andriamanitra, fa izay manao ny ratsy tsy mba nahita an'Andriamanitra. Hivavaka ny tenako. Aleloia! Jehovah Andriamanitra Rainay Masina tsara indrindra. Ianao tokoa ilay Jehovah Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Ny fahatsarana rehetra dia avy aminao Jehovah. Midina avy any aminao ilay tsy mba misy aloky ny fiodonana na fivavahana. Jehovah Andriamanitro ny fahatsarana rehetra. Izany fahatsarana avy aminao izany. Izany no tiako mba hamangy ny tsirairay avy, hamangy an'ity tokantrano ity, hamangy an'ity raim-pianakaviana sy ireto ray renim-pianakaviana ireto sy ireto tanora ankizy madinika ireto, raha hivoaka ny tokantranon'izy Jehovah Tompon'ny maro. Ianao nitantana azy amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinanao. Ianao nanomba azy eo ambany volon'elatrao. Hanafina azy amin'ny tavan'ny fahavalo, amin'ny tavan'ny ratsy fanahy, Jehovah Andriamanitra ô! Ka ny herin'ny fahasoavanao, ny herin'ny fahatsaranao, Jehovah Andriamanitra ô, no tonga eo amin'ny fiainany mandritry ny tontolon'ny andro izay hovakivakiany mba ho fantany Tompo Andriamanitra fa tsy very foana, tsy very an-javona ny fanaovany tsara fa ny fankahalany ny ratsy kosa dia hahita ny voninahitrao izy, hahita ny fahirovanao sy ny fanombanao izy nandritry ny androm-piainany ary hahatsapa Tompo Andriamanitra fa tsy irery izy fa manana Andriamanitra velona dia ilay Andriamanitra tsy toa ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay, ilay efa izy hatrizay hatrizay ka mandrakizay, ilay manana ny hery sy ny fahefana tsy manam-pahataperana hatrany an-danitra sy ety an-tany fa Manjaka sy manapaka ary manana fahefana amin'ny zavatra rehetra izay noforonin'ny tananao Ianao, ka hamarina ny teninao fa zanakao izy, ondry fiandrinao izy, olona tandremanao izy. Jehovah Andriamanitro koa dia atolotro amin'ny fahasoavanao aho, apetrako eo am-pelatananao ny tontolon'ny andro, amin'ny anaran'i Jesosy, Tompon'ny Sabata, nanaovana sy nanoandratana izany vavaka izany. Mankasitraka, Ray. Haleloia Hosana.